fanjakana miaingo ambony tsikoko miverina iray fatapahan-jiro. Universitény Mahajanga nitoy ny fitokonana atao mpianatra. Covid-19 goragora tanteraka ny fanajana ireo fepetrasakany. Ankafaliana sy ampitiavana atrany tompoko lahy sy tompoko vavy no iarahako anao amin'ity ariva ity. Tonga sondrianao ato anatin'ny fampalalam-baovao ny fahitalavitry ny MPS. Koa dia manasanao ampanajana sy ampitiavana tenako anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Miverina indray ny fatapahan-jiro eto Antananarivo sy ny manodidina amin'izao fotoana izao. Tsy fantatra mazava ny antony fatapahana fa dia faritra maro no ahitana izany ary tena mampikilay mihitsy izany fatapahan-jiro matetika izany. Fanadihadiana avy hatrany eo amin'ny sasy Sindratsany Toky Ramarola. Ufoana afaka ray volana ny fatapahan-jiro eto Antananarivo sy ny manodidina, hoy ny minisitry ny Angovo tamin'ny 17 Febroary 2024. 20 Martsa 2024 isika androany. Miverina indray fatapahan-jiro eto Antananarivo sy ny manodidina herinandro mahery zay. Dila ilay ray volana, kobaka ambava sy fampatoriana mitsangana ary fisolelahana tahaka ny mazatra no hita satria miverina indray ny fatapahan-jiro. Tsy vitany hoe tapaka lava ny jiro fa mbola mampikilay mpanjifa ihany koa ny fomba fiasan'ny jirama izay manevateva sy manao tsinotsinona ny mpanjifany. Fantatra tsy ny mpitondra irery, tsy ny minisitry ny Angovo irery ihany koa fa hatramin'ireo mpiasan'ny jirama dia mampatoro mitsangana ny mpanjifany. Anisan'izany ireto mponina etsy amin'ny fokotany Andavamambanjezika faharoa ity. Efa tapaka nanomboka tamin'ny alahady lasa teo ny jirony ary tsy mbola tonga hatramin'ny 4 ora nandalovanay teny an-toerana. Valy teny anavina fampiasonana izay no navalon'ireo mpiasan'ny jirama izay efa natsona tsy latsaky ny 770 ilay laharana maitso ny jirama hoy ireo mponina. Ozy izy hoe raha tsy tonga eo izy paviny amin'ny 12 dia miatsondray any ligne verte. Dia zay efa leo miatson le ligne verte satria tsy misy mihitsy zany fifanajana hoe mbola misy mandray olona izy mbola occupé ny ligne aketsy makeroa alefa efa voaray fitaraina anareo nanomboka tamin'ny lahady zany fitaraina an'izany nefa hatramin'izao tompoko tsy afa-po satria matetitetika mihitsy le resaka hoe fatapatapahana zany. Tamin'ny lahady zao efa intelo ny tapaka dia tamin'ny enin'izay dia ny hoe misy zavatra mipoaka hono taty amin'ny tranonjiro tatsy dia iny dia efa tsy nandeha hatramin'izao ny anay. Mba eritrereto mpiasa miasa ny olona zay miasa ohatrana mipiasa avany any avelany tonga amin'ny alina efa aizana ny idirana ohatrana zay vao hitsapatsapa amin'ny lampy de posy ny telefôny hoe aiza ny briquet aizany zao vao andrehatra any. Telo andro zay ny jironay tapaka zay mananjanaka anao examen dia maizana foana zany zay jiro ny ampiretina lany vola amin'ny labozia nefa zay mandoa jiro ara-dalàna. Dia efa ny telefonena ny jirama efa indimy maly tsy nakaty mihitsy izy. Tamin'ny maraina indray efa tany ny olona mbola tsy tonga ihany izy tompoko hatramin'izao dia mbola tsy mandeha ny jironay. Ho any anay manokana zao ny jiro zao ny tena ilaina satria fivelomanay le izy. Dia nefa ny tapaka foana efa nanomboka tamin'ny alahady tontolo dia omaly tontolo androany tontolo mbola tsy miverina hatramin'izao. Dia nefa manao fitaraina izay efa nanomboka tamin'ny lahady mbola tsisy valiny hatramin'izao. Omaly koa tonga ny fitarainana mbola tsy tonga ihany zareo. Dia nefa magaganay hoe ny party sasany any akaikina ihany mandeha ny jiro nefa hoana no ao aminay ihany nefa tsy mandeha. Dia nefa le izy tena ilainay fivelomanay zany le izy nefa ny tapahandro zareo dia tsy hitanay hoana zany. Izay aloha zava-misy eto an-drenivohitra Madagasikara. Renivohitra izay ho ametrahany mpitondra teleferika sy fenoina kianja izay lazaina fa manara-penitra kanefa ny olona jiro sondrano fisotro madio azy ity mitombo isan'andro. Hatreto dia tsy mbola nahenona fanadiovan-tena mihitsy aloha ny jirama momba ny delestage miverina io ka tsy fantatra na tsy fampiny solika na olana ara-teknika tahaka ny mahazatra na tsy fampindrano amin'ity andro fahavaratra ity indray no mahatonga io delestage io. Famitoy indray ny fitokana mpianatra ao amin'ny Universitény Mahajanga malona ny tsy mbola nandraisana izy ireo ny vantsom-pianarana enim-bolana sy ny fampitaovana na ny équipement izany. Tsy jaona ny fitokona an'ireto mpianatra ireto raha tsy mivaly ny fangatahana izy ireo dia ny amoahana faran'izay aingana ny vatsim-pianarana. Samy mamonjy MPS Mahajanga.
vola kakafitra omalitsy niova ny faripena ny mpianatra eto université ny Mahajanga. Ankoatrany avy andreo vohitra Madagasikara izay mitokona dia mitokona ihany koa ankehitriny ny mpianatra tontolo ambony toko ambony eto Mahajanga amin'izao fotoana izao. Maro ny zavatra takian'izy ireo, indrindra fa ny bourse tao anatin'ny ambolana izay tsy niraisin'izy ireo, miampy ny équipement ihany koa. Re mantsy sisy ndresaka fa bourse ray volana équipement no azo, tsy makasitraka izany ireto mpianatra ireto. Eto zany zahay mitaky mitodika aminao ministre satria efa enimbolana zay ny anaranay mbola tsy regninay siosiony hoe afriana ny boursa nay ivoaka fa toy fampanginan-jaza ihany ny atany ireo administration misy aminay toy milaza hoe tsy la compétencenay ny fagnaboagna boursa zay fa agny amin'ny ministre. Ka eto zahay mitodika amina madame le ministre mba hamaha izay holagna zay faran'izay malaky enimbolana zay ny anaranay takinay ny azahoany boursa enimbolana zay plus équipement satria efa misy ny varmangatsikanay tam lasina zay 2 mois tsy azonay ka eto zany zahay mangataka ny amin'ny anaboagna zay boursa. Ny wifi nanaovana an'izany fampianarana izany etsy andaniny dia ny resto bleu izay tokony andrasana mpianatra vaovao dia lasa salle ianarana izy amin'izao fotoana izao. Misy ny tsikompakomba manodidina ny resto bleu. Kina koa zany misy ny wifi satria raha misy ny fampianarana misy ato amin'ny université ambondrona Majunga dia mampiasa système LMD anefa nisy ny wifi taloha amin'izao fotoana mahagaga toa tsy hita zany dia mangataka koa zany zahay ivreo administration aoto aminay milaza fahamahany resaka io tragno io toa fampanginan-jaza ihany tragno mitete WC tsisy varavarana. Raha fitinina dia tsy janona ny fitokonana raha tsy ovaly ny olana rehetra, tsy mila mpanenanenana izy ireo fa avetrany ny vahaolana avetrany tokony tivahana. Fantatra fa dia nitokona ihany koa ny mpianatry ny université n'Andrianjato Fianaratsoa noho izay tsy fahazahoana ny tsy voasoratra anarana any amin'ny positra malagasy ka tsy afaka misitraka ilay karatra antsoina hoe karatra hipoketra. Misa 100 eo ireo mpianatra izay tratran'ity tranga ity. Ity karatra ity moa izay milazaina fa androtsahana ny vatsim-pianaran'izy ireo saingy hatramin'ny androany mbola tsy misy vola mirotsaka ao anatin'ny fotoana fohy fa miandra-piandry izany aloha dia mitoetrany ny fitokonana ataon'izy ireo. Vaovao avy any Manakara dia mialangalana ny governoran'ny faritra fitovinany ny amin'ny fandoavana ny ampahany karaman'ireo mpampianatra mianatra sy isorohana ny taona fotsy. Frédéric Ratolo-Janary MPS Manakara eo amin'ny sariny Fangsa Joselito. Tato anatin'ny roa taona izao dia misedra olana foana ny fampandehanana ny fampianarana eto amin'ny ISTR na ny Institut Supérieur de Technologie Régionale eto Manakara. Antony ny tsy fahavitany ireo tompon'andraikitry ny faritra ny anjara asany. Izay mpianatra amin'ny ISTR Manakara izay trano région andraikitra ny fikarakarana fampianaranay amin'ny fizarana faharoa satria mitambatra roa izy roa ny fanjakana da ny région. Ny fanjakana ny andraikitry ny hoe amin'ny hoe ara-panjakana anazy da ny région miadidy fampandehanana fampianarana miady toy ny endamideny mpampianatra hofa-trano nefa amin'izao sy mandraindraikitra misy ny région mikasika an'izany nefa indreo nefa miteny hoe anjaranay zany nefa ny amin'izao sy mety midina koa n'antony hoe sy mandray karama fa miasa fotsiny da sy mety sy afaka mianatra koa zany ay amin'izao izay ny nangatanay fanampiana amintsika mba ho regnisika mpitondra fanjakana rehetrarehetra fa izay mpianatra eto amin'ny ISTR Manakara da malahelo izay satria tsy afaka mianatra mitovy amin'ny mpianatra abiaby misy sy manana zouma hoe mpianatra feno hoe université mpanjakana anay tena malahelo satria andraigny indriny anay zany lasa ohatrany hoe magnano kilavao anay atreto io resaka andaminy teo ihany nefa zany tena agnisan'ny fototra sy mampandiny fampianarana ao mbola hitakina ohatran'izay koa zany zay vao andia koa ny fianarana amin'ny tadiaviny zany hoe greffe zay zany vao masapagna andraikitra ny retairina fe zay satria araka ny tena nisy teo tamin'ny fotoagna vao hidirinay deuxième année tamena anapaka lalagna da tiany gouverneur tamin'izay fotoagna zay da hoe tiany taratasy dia tiany bon de caisse rehetrarehetra mpampianatra zay midina aty eo manomboka an'izao sisy fampianarana sisy raha tapatapaka koa izy raha mbola eto ao kanefa zao mampalelo anay nefa fa le fampanantenana lasa voakaty. Misy fiantraikany amin'ireo mpianatra araka
izany io tsy fahavitany faritra ny fandraisana an-tanana ireo mpampianatra io. Agnisan'ny mampalahelo ny mpianatra koa zany lasa iahy mpianatra zany mandoa ny logement ny mpampianatra mba tonga na isoany blanche satria ny mpampianatra anay missionnaire indreo zany intona zany frendreo le retour ny logement ndreo aty satria tsy vidiny région izy dia iahy mpianatra zany tsy misy mandoa an'izay mba tonga na hianatra dia zany mampalahelo nay mpianatra tonana. Iahy amin'izao zany efa navita droit iahy fa mbola ampandoavina 200 000 ariary par tête nagnelina 1 nagnelina 2 nagnelina 3 amin'ny fanan'izay logement zay satria région zany sy mandray andraikitra satria isaky mandeha egny zany da lasa mpagnatenany pokaty fe zay amin'ity volagna mars ty raha vao sy mpaheny zay 200 000 ariary zay da lasa ny blanche ary mety ino sy toy misy ny fianaranay eto ministère Manakara. Ahina arak'izany ny ahataona fotsy ity taona ity ho an'ny reto mpianatra ireto ka anairana ny ministera voakasika sy ny fitondram-panjakana. Marina moa fa miankina amin'ny université ny fianarantsoa mivantana ny ISTR eto Manakara. Mbola itoy kosa ny fitakina raha tsy misy ny vahaolana aingana sy matotra raisy ny tompona andraikitra. Ny lafim-baovao toekarena dia tsy netana fampiasa amin'ny andavanandro ihany no nahitana fiakarana eny an-tsena fa rehefa akora sy kojakoja mety ho ampiasaina izany. Mitaraina moa ny mpivarotra amin'ny fiakarany vidin'entana amin'izao fotoana izao. Ny mpanjifa ihany koa tsy toy ny taloha fa dia mena isan'andro ny sakafo diana mifanaraka amin'ny karamaraisina. Nanao ny fanadihadiana sy ny angom-baovao momba izany indrindra androany Iravo Razafimahenina sy Tahirinena. Raha intelo miakatra ny vidin'entana eny an-tsena ao anatin'ny herinandro, telo taona kosa no tsy nisy fiakarany karama mampiasa mpanjakana. Tsy mifanahaka amin'izay anefa ny zava-misy ankehitriny, manomboka mihavitsy ny entana amidy any amin'ireo épicerie kely. Ny lafarinina izao, vitsy no mivarotra izany ny lamvato sy ny manodidina. Tsy mahatakatra ny vidiny any am-pamongady ny mpivarotra, ny mpividy indray sy zara raha misy no mampiasa azy. 500 ariary vao mahazo menaka eny an-tsena amin'izao, ny siramamy ihany koa izay miaka-pitsaka isan-kerinandro. Tena laona vao malafo an'izany 500 000 zany. Tena enjana vao malafo an'izany. Taloha zay malafo amina kitapo, fa zao zany zay tena tsy malafo mihitsiny. Parivon'ny andro tena resaka ray kapoka, roa kapoka, ray kilao, parazara vao misy an'izany 5 kilao zany. Menaka tena ohatranay zao tsy manao raha tsy 500. Siramamy tena efa hiditra tsy haiko na 10 andro na herinandro zao tsy nana siramamy. Lafarinina koa etsy-andaniny tsy haiko na ohatrina fa zay zao tsy manana. Za zao nanao PPN mihitsy manao épicerie kely tamin'ny tapabolana naka menaka ray bidon mbola 7 arivo 7 alina sy ray hetsy. Fa zao maka menaka ray bidon vao omaly 7 arivo sy 9 alina sy ray hetsy. Dia ohatrazay foana zany no mifiakatra ilay izy hoe ao anatin'ny herinandro ianao miova intelo ny vidin'entana. Dia tsy maro toetra tsony zany le vidin'entana misy fa tsy haiko hoe inona ny dikany. Ary afaka kelikely dia tena hita hoe tsy ho zaka ny fahefa-bidiny rehetra tsony mihitsy. Dia lôzika be raha tsisy tsena tsony mihitsy hoe tsisy tsena. Ary rehefa vahoaka ka olona dia mitaraina ary tena hoe mitaraina. Efa tena tsy hitanao tsony izay anaovana an'ilay prix an'ilay entana. Satria na ilay olona mividy an'ilay entana ary tena ohatrany hoe mitsoaka ny ankamaroany olona. Ho an'ny mpanjifa, mienaraka ny fiakaran'ny vidin'entana ny entana vidiana, da fiakatra hatramin'ny 100 ny fiakarana ho an'ny PPN sasany eny an-tsena. Ny vary izao amin'ny kapoka no mividy ny olona sisa, tsy manjifa amin'ny gony intsony. Ny menaka ihany koa amin'ny tsinjarany, fefany na mihoatra kely sisa no vidin'ny mpanjifa. Ireo mba mividy entana isam-bolana indray, tsy maintsy mitety tsena aloha ka any amin'ny mora no mividy. Vidy tsikelikely ka, satria zay tsisy fitoeram-bola, vao fantragno hely fogna iaigna. Vidy tsikelikely, zay olo efa tomasina mako. Mitetitety tsena zegny zay vao mividy mizalay moramora. Satria vidin-draha zao nakatra be mihitsy, isan'andro makatra vidin-draha. Tegna mafy mihitsy aloha le fiainana. Isam-bolana zany no mividy provision amin'ny baoritra zany na vary amin'ny gony. Fa mialohan'ny hividanako azy dia mampitovy prix aloha. Raha taloha zao hoe ataoko hoe 3 hetsy ariary no entiko isam-bolana mandeha manao provision. Dia tsy maintsy iny no entiko isam-bolana fa ny zavatra azoko toko dia misy satria x2 na x2,5 an'ilay prix taloha zany prix ny zavatra amin'izao. Tsy mbola niakatra akory ny vidy solika eto amintsika dia efa mikaikaika ny mpanjifa ny vidin'entana. Avy 200 eny amin'izao io vidiny io raha misy fiakarany solika ho ny paitoekarena
any ka manambana ny ampiakatra sarandalana ny mpitatra ny mpanao mofo sy ny maro hafa noho ny fahasahiranana ny fanjakana tsy hita ho manao ny asany na ifeny vidinentana azy azary lasa mbava fotsiny ihany ny vahaolana ho an'ny ministera tompon'andraikitra raha tsy hita mazava ny asa mivaingana. Fanahitana trano mahindray tetsy Anosipatrana akaiky ny trano 5 Androany Ariva tokony manodidina tamin'ny efatrora teo eo. Fantatra fa dia fandroany sady izao no nahitana trano mahy teny amin'ny manodidina ity tato anatin'ity taona ity. Avitra Sondrabe sy Mathieu Prince. Nidonaka ny afo rakotra setroka ny manodidina ny rohitra ny rehetra niaraka namony ny afo ny alohan'ny natongavan'ny sampana mpamonjy vona. Trano ray 200 metatra eo miala ny arabe no nyrehatra ny ariva teo. Raha nambarana natromaso dia tao miriana ambony atsimo no ny andohan'ny afo. Ny koropaka ny tao ambadika raha nahita izany ary niezaka namony afo sy namonjy ny entana saingy ravan'ny afo avokoa ny entana tao amin'ny ambony rihana fa ny tao ambany rihana kosa no nisy avitra. Avao farany ambony avao zany le afo ny tanay voalohany dia neverinay fa manjia tsapy izy na hoe setroka na itrano fotsiny avy eo tapitapika vetivety kely dia nitatra be le afo dia zay vao taitsa daholo ny olona tao ambony tao fa volon'le olona tao amin'ilay mpanofa ilany may dia nikorosy avany izy zay vao taitsa daholo dia ny olona vato no nandena anazy tao avy eo nefa fa nitatra be le afo ny entana resaresa tany amin'ireo trano ambony rehetrarehetra ireo tsisy tafavoaka fa nytaty zara fa tafavoaka ny ambany fa tsisak'izay may eo daholo ny entana rehetrarehetra. Tsy misy olona taraiky. Adiny iray ngambany raha mety eo amin'ny adiny iray teo vao tonga ny pompe fa ny fiarahamonina aloha zany nanao teo daholo. Voaingana kely fa natsina ny pompe eny tsy hoe ela zany izy fa tonga malakilaky any fefakadiny vetivety any fa tsy dia ela. Tsy mbola afaka niresaka ireo tompotrano sy mpanofa trano tao amin'ilay trano nandritra ny fandalovana iteny an-toerana fa araka ny nambaran'ireo manodidina trano dia nisy olona tao anatin'ilay efitrano nirehatra nandritra ny fisehoan'ny loza. Tafavoaka soma tsara izy ireo tsy nisy ny naratra sy nainana fo nandritra izany. Isan'ny mbola olana amin'ny fifezana ny afo ny fahateren'ny lalana sy ny rano ampiasaina amin'izany amin'ny ankapobeny. Efa nanomboka voafetsy kelikely kosa ny afo tamin'ny fotoana nandalovana iteny an-toerana. Maro amin'ireo vehivavy eto Madagasikara no tia sehatra ao anatin'ny varotra any ivelany. Efa misy raha teo ny sehatra ahafahan'ny vehivavy miofana sy mianatra ho tonga ho mpandraraha amin'izao fotoana izao kanefa dia mbola sakana lehibe amin'izany ny resaka arabola izay olana lehibe tsy ahafahana mampivoatra ny fandrararana hoy ny teo anivony Komeza tamin'ity androany ity. Avitra Sondrabe, Mathieu Prince. Ny atsasa manila ampon'ny eto Madagasikara dia vehivavy avokoa. Antony manosika ireo vondrony ny fotony sy ny mpisehatra maro anosika ireo vehivavy rotsaka ao anatin'ny fandrarana izany. Tsy mbola misy anefa natotanisa mazava sy voarakitra ho an'ireo vehivavy mpandraraha eto Madagasikara. Isan'izany ireo mpisehatra ara-dalàna sy tsy ara-dalàna fa indrindra ihany koa ny tsy fananana ireo fepetra mazava entina maritana ny hoe fandrarana. Maro ny vehivavy te hisehatra ny lalam-barotra ny ivelany kanefa ny mbola be da be ny dingana tsy maintsy hatrehany. Rafitra mipetraka afaka manampy manoro lalana manofana ihany koa ireo vehivavy mpandraraha te hisehatra ny varotra any ivelany indrindra eto amin'ny continent africain. Tsy dia resahana betsaka ny lalam-barotra misy eto amin'ny continent africain kanefa misy rafitra efa misy ohatran'izao. Manana toerana lehibe aloha ny vehivavy amin'ny ankapobeny satria mandrarara daholo na any ambanivohitra na aty an-drenivohitra kanefa mila fijerena miaraka amin'ny mpitondra fanjakana sy ny sehatra miankina sy ny tsy miankina zany io resaka hoe fametrahana ny toeran'ny vehivavy amin'ny fandrarana io. Maro ny olana sedraina ao anatin'ny fivelarana amin'ny sehatra iraisam-pirenena ohatra amin'izany ny resaka ara-barotra fa eo indrindra ihany koa ny olana madinidinika sedrain'ny vehivavy any amin'ny faritra misy azy avy tsirairay ihany.
maro ny sakana mbola trehan'ny mpandrara amin'ny ankapobeny araka nyvoalazako teo ny vehivavy mpandrara ana resaka fampindramam-bola fa mbola betsaka sy ny ezaka tokony atao resaka garantie accès au financement ary hitantsika angamba fa na te hiditra amina secteur formel raha ny vehivavy mpandrara mbola betsaka koa ny dingana tsy maintsy atao satria ny etra tsy moramora ny tontolon'ny fandrarana zany mbola tsy dia tena mahame loatra ny facilitation gestika amin'ny resaka accès aux investissements sy ny développement ny orinasana. Azo andraindray trano hoy ny fanazavana ny sy ny fampivoarana ny firenena amin'ny ankapobeny mihitsy raha voajery manokana ny fampiroboroboana ny vehivavy eo amin'ny sehatry ny varotra makany ivelany sy ny fandrarana. Nisy arak'izany ny fandravonan-kevitra izay nalaina tamin'ireo vehivavy mpisehatra amin'ny fandrarana sy varotra vitsivitsy amin'ny faritra 320 teto amin'ny nosy na ahafahana nijery ny olana sy ny sakanarany mety ahafahana ampivoatra izany miaraka amin'ireo mpiara-miombonantoka maro izay nahitana ny solotenan'ireo avy amin'ny firenena rahavavy avy atsy Afrika. Nankalaza ny andro iraisam-pirenena ho an'ny rano isika teto Madagasikara androany. Nanantona mpitsabo ny fomba fisotroana rano ary nanontany mpanjifa amin'ny tokony hitsitsina izany. Iravo Razafimaina sy Tahirinaina androany. 10 litatra hatramin'ny 20 litatra isan'andro ny fandaniana ho an'ny fianakaviana iray mananjanaka kely miaraka amina olona 3 hafa lehibe eto an-drenivohitra. Ny mampiasa lavadrano izany raha latsaka be kosa ny fandaniana ho an'ireo mampiasa ny ranon-jirama noho ny fitsitsiana izay tsy maintsy atao amin'ny vidin'ny rano. Atsiny rehetra nefa no mbola misitraka raha misotro madio na rano afaka hidiovana eto amintsika. Mbola hita izany olona misasa amin'ny rano maloto izany eto an-drenivohitra. Mitsitsy rano aloha tsy maintsy mitsitsy rano satria le izy elam-bola dia ianao nefa tsy maintsy mampiasa rano dia tsy mahazo ririna fotsiny izany le rano fa tsy maintsy tena mitandrina be mihitsy ny ianao. Aminay misy zazakely dia tsy maintsy manasa lamba isan'andro arak'izay tena farany izay kely dia kely mahatratrany amin'ny 3 alina any angamba ny anay ny rano satria izay efitra 2. Tsy mitsitsy rano zany ny anay tonga dia lavadrano zay any ambanivohitra malamy betsaka mihitsy zay satria manara-poery amin'ny rano aloha zay. Ilay mampiasa rano jirama aloha sarotra raha ho anay satria lafo dia lafo ilay izy dia alohanay mampiasa vovy ihany. Raha ny fahasalamana kosa no resahina ilain'ny vatana ny misotro rano ampy arakaraka ny lanja sy ny taonan'ny olona. Mety hiteraka aretina hafa kosa ny fisotroana rano be loatra nefa ho ny mpitsabo. Ny 100% ny vatantsika dia rano avokoa. Misy ny lasa dia misy mila soloana zay zany ny rano. Ilany ny vatantsika izy io satria miregulariser mahatonga ny température-ntsika ny hafanantsika ho mijanona amin'ny ara-dalàna foana ny mijanona amin'ny normal. Ny rano ihany kokoa dia manary an'ireo maloto déchets. Ny rano kokoa dia ilan'ny vanitolantsika reny le articulation reny mahatonga anazy io afaka hietsiketsika tsara. Ilana ihany kokoa ny rano ilan'ny hoditrintsika ny po, ilany ny any amin'ny ati-dohantsika, ilany ny raintsika ny rano. Maha-olombelona atsika dia tena ilana ny rano, tsy fampina rano dia miteraka zava-dehibe lehibe. Tadidio ihany koa nefa fa ny rano rehefa diso be loatra dia miteraka zavatra ratsy eo amin'ny olombelona. Ny fomba fisotroana rano dia arakaraka ny habean'ny olona. Misotro rano raha olona efa lehibe mihoatra ny 10 taona dia tokony manodidina 2 litatra sasany ka hatramin'ny 2 litatra. Raha olona mihoatra an'ireny 70 kilao dia ireny tokony manao any amin'ny 3 litatra. Ny ankizy kely tokony mena mpisotroana rano metin'le mandeha ireny manodidina ny eo amin'ny 2 latsaka fefany eo anatin'ny 2 andro. Ny vao maraina dia tena tsara ny misotro rano eo amin'ny 2 vera, le 2 vera ngeda be ireny. Dia eo am-pihinan-kanina atoandro kokoa le 2 vera le ngeda be ireny tsara. Dia ny hariva ihany kokoa farafahakeliny tokony misotro 2 vera, zany hoe in-3 isan'andro farafahakeliny. Fa efa mitovy amin'izao fotoana izao ny isan'ireo olona manao sy tsy mametaka arovava sy arorona eny an-dalambe sy ny toerana fivezivezena rehetra eny. Variana amin'ny zavatra fantanteraka ny fitondram-panjakana raha tokony anao fanentanana ireo olom-pirenena tokony anao arovava sy arorona. Ny vahoaka raha teo efa sempotry ny fiainana ka lasa manadinodino ny fepetra ara-pahasalamana. Avitra Sondrabe, Mathieu Prince.
efa tena adino tanteraka ny fanajana ireo fepetra sakana iadina amin'ny fiparitahany valinaretina covid-19 ankehitriny eny an-dalambe seny amin'ny fiarahamonina rehetra eny na hitampianany ny olona manao sy mametraka ara-dalàna ny aro vava sy orina eny amin'ny toerana fivezivezena tsy hita sotra intsony ny fanentanana ataon'ny fitondram-panjakana amin'ny tokony hanajana ny fepetra rehetra izy ireo indray no mitarika ny famorim-bahoaka etseroa kanefa dia mbola mitoetra trany ity valinaretina ity ohatrany efa tsy dia tena manaraka tsony ny olona amin'izao satria le fanentanana koa ngamba ny tsy ampy satria rehefa entanana zany le olona mbola misy ny arentina tokony hitandrina dia mety mbola manao an'ilay cache bouche ihany sy manasa tanana sy ny rehetra fa amin'izao zany fahitako anazy efa eny an-dalana rehefa tsy dia misy manao cache bouche zany dia tsy haiko hoe fa efa mividy ve sa ny fanentanana ny tsy ampy dia raha ny tokony ho izy tokony mbola hajaina foana aloha zany raha tsy satria ilay aretina mbola tsy tena fantatra hoe tena foana tanteraka ve tena resintsika ve ilay aretina fa tokony mbola tsy hisy famoriana olona mihitsy aloha raha ny tokony ho izy fa tokony manaja an'ilay fepetra foana hoe hajaina ny elanela na manao arovava orina sy ny rehetra dia ny famoriana olona koa arak'izay any amin'ny toerana be olona tokony indrindrandrindra zany eo amin'ny sehatra fahasalamana amin'ny hainao manjery sy ny rehetrarehetra tokony entanina foana ny olona hoe mbola misy ilay aretina mpitarika eto amin'ny tanàna ny goragora dia automatika goragora izy izay ny mientsana eto rehefa ny zalahy voromanga fa rehefa ny hafa vorondolo izay ny olana eto afaka ninny manomboka avegny amin'ny président mpitondra ny président fokotany jusqu'à président république rehetrarehetra mila miova zay le izy ny famoahana totanisy isan'andro mikasika ireo olona mitondra ny valinaretina izay natao tony taona lasa teo fony ny valinaretina vao niditra tsy misy intsony mangina tanteraka ny fanjakana manoloana ity ady ity fa vokatry ny fampitambavao avy amin'ny olona tsara sitrapo dia tratra ny araka tamin'ilay Volkswagen mena ny tompony ity farany izay vororoy onandona ny zazalahy kely mirala tena amin'ny lalam-bavao teny tsara sotra namony eny vokatry izany moa inaton ilay zazalahy kely 7 taona ilay zokony tapaka kosa ny tongotra ilay zandriny tsona hoe Rudis izay vao 7 taona monja ary mbola manaraka fitsaboana izy hatramin'ny androany ny aiky moa ilay vororoy fanandona ireo ankizy ireo asaingana ambarany fa tsy tena amin'ny faritra tokony ampitana na voatona azy ireo misokatra moa araka izany ny fanadina mikasika ity raharaha ity nefa va maresaka iraisam-pirenena dia voarara nanomboka omaly alatsinainy 1 martsa ny fampiasana ny taxi moto taxi bicyclette ary ihany koa ny tuk-tuk any andrenivohitry Burundi antony fandrarana raha ny fampitambavao avy any amin'ny ministera ny atany sy ny fiarovam-pirenena any an-toerana dia noho ny fabetsahany lozam-pifamoivoizana vokatra ireo fitaovam-pitaterana ireo onjalalaina raha navy manana sy manora Andriamalala tsy azony taxi moto taxi bicyclette ary koa ny tuk-tuk intsony ny miditra ao Bujumbura renivohitry Burundi nanomboka omaly 2 martsa raha ny fampitambavao avy amin'ny ministera tompony andraikitra ny an-toerana anisan'ny fitaovam-pitaterana mahatonga lozam-pifamoivoizana maro ary saika hamozana aina any amin'ity renivohitra ity ireny ka izay no antony andrarana amin'ny fampiasana azy raha ny fampitambavao hatrany raha ny antontanisa mivoaka tany an-toerana dia nahatratratra any amin'ny 300,000 ireo namony ainy ary 770,000 kosa ny naratra teo anelanelany janoary 2024 sy janoary 2024 fitaovam-pitaterana be mpampiasa indrindra any Burundi anefa ny taxi moto taxi bicyclette ary koa ny tuk-tuk mahery ny enetsy isan'andro ireo olona mampiasa ireo fitaovam-pitaterana ireo any amin'ity firenena ity mamelona olona maro any an-toerana ihany koa ny fampiasana ireo fitaovam-pitaterana ireo mpamily analony maro no very asa vokatry ity fanapa-kevitra no raisy ny tompony andraikitra any Burundi ity ka ina isy voka-dratsy ara-tsosialy any an-toerana izany niteraka tsikera mivaivay tany naty tambazotra tserasera sy teny anivony any amanjery any an-toerana moa ity fandrarana nataon'ny ministera tompony andraikitra ity mba hisoroana amin'ny fandikan-dalàna dia polisy maro no napetraka manodidina amin'ny Bujumbura renivohitra nanomboka omaly alatsinainy fa ankoatr'izay dia voarara ihany koa ny fampiasan'ny olon-tsotra kodiaran-droa ao amin'ny faritra io ireo moto any mpitandro ny filaminana ihany sisa izany no afaka mifamezivezy ao an-drenivohitra Burundi ho fisoroana amin'ny firongatry ny
manangasanga fitoriana ny be ny tanàna Antananarivo renivohitra ny mpanolotsaina ny tanàna amin'izao fotoana izao malona indrindra ny findramam-bola be atao amin'ny KNAPS 1.10 miliara ariary izay tsy nandalo fankatoavana teo amin'ireo mpanolotsaina akory nefa izany fanadadiana avetrany ary eo amin'ny sary sindra tsara ny toky Ramarola. Yakatra amsihatra avoavo kokoa ireo mpanolotsaina tanàna ao amin'ny commune Antananarivo renivohitra malona ny findramam-bola be toko tsy firohana nataony Naina Andretsitoaina tao amin'ny KNAPS. Raha tsy aivina dia tsy nandalo fankatoavana tamin'ireo mpanolotsaina io findramam-bola 1.10 miliara ariary nataony Ngaben'ny tanàna tao amin'ny KNAPS io fa fanapahan-keviny samirery raha ny fanazavana. Io fanitsakitsahana sy fanisehosena ny mpanolotsaina an-tanàna io no antony nangatahany Clémence Rarinirina fanesorana any Ben'ny tanàna tena fitsarana tamin'ny heritaona. Raha ny tenako manokana ndresahako za manokana zao efa nitondra ny raharaha teny anivon'ny tribunal raha tadidinareo mikasika ny fanesorana amin'ny Ben'ny tanàna. Inona moa ny antony fitakiana fanesorana anazy tamin'izany dia ilay resaka hoe fanaovana tsinitsinina n'ilay mpanolotsaina fanitsakitsahana zany ilay filan-kevitra. Amin'izao fotoana izao mbola hitantsika mibaribary sy miariary zany zavatra zany dia mazava be zany fa tsy tokony hipetrapetraka fotsiny amin'izao ary ny mpanolotsaina rehetrarehetra mihitsy mila mandray andraikitra miaro amin'izany rafitra izany manoloana n'izao zavatra misy izao. Tsy maintsy handray andraikitra izahay fa hoeninareo miandalana ihany hoe inona exactement ny zavatra ho ataonay mpanolotsaina ny tanàna. Manadio tena amin'izao fotoana izao ny Ben'ny tanàna Naina Andretsitoaina hoy Clémence Rarinirina. Santy farah mihitsy aza moa manitsikitsika fiaonana mivantana amin'ny Ngaben'ny tanàna alefa mivantana amin'ny tambajotra tserasera. Ka amin'izao fotoana izao araka ny teneniko teo miezaka izy zao miteny hoe tsy marina zany lainga nina fafy sy ny sisa andotona ny tenany sy ny sisa dia za dia mangataka tapitra rapitsy ilay feim-potoana nomeko hoy zay hoe hatramin'ny larobia ho hitanareo raha sa fa vao tsy sa izy dia mazava be zay nangataka hoe masa ia manao fasafasy amiko fa hoetiko daholo ny proof ary ny ao anivon'ny mpiasa KNAPS koa dia efa reny moa eranareo nahita reny fa dia zaho dia nanatrika tany ary ireo dia nanamafy koa fa tena hoe ny commune urbaine Antananarivo naka ny vola dia za dia vonona hiatrika anazy atao direct aloha zay kosa ny condition mba nangatahako dia raha sa izy dia miatrika nay mpanolotsaina miatrika anahy dia aleo ho hitan'ny vahoaka fa za vonona raha ohatra ka diso dia tena hifona hoe tena diso ao anatin'izay fa raha ohatra kosa ka mivoaka marina dia ny angatahako sady saziana amin'ny Ben'ny tanàna na ny hoe solona amin'ny toerana izy no mamerina izy ny volan'ny KNAPS. Totosa ny sabotsy 10 martsa lasa teo ny fameloma maso sy fiamparabana tratrany taona ho an'ny DISTIM Manakara vorolanina tao avokoa ireo fianakaviam-ben'ny TIM tany an-toerana izay nitron'ny filoha-lefitra nasionaly ny antoko TIM ny Dr Élisée MPS Manakara. Sady fifampiarabana tratry ny taona no fanamafisana orina indray ny antoko tiako i Madagasikara aty ny ivon'ny rafitra rehetra miainga amin'ny fokotany ka mipakatra agny amin'ny faritra iray manontolo ity natao teto Manakara ity ny sabotsy fa 7 marsa lasa teo. Voronanina avokoa ireo fianakaviam-ben'ny antoko tiako i Madagasikara tato agnatin'ny distrika ny Manakara ary samy mbola mamelo-pagnantenana gna mifahazahoana ny fandresena amin'ny tolona antrena ankehitriny. Na izany aza nefa tsy maintsy apetraka hatrany ny fanampy ho an'ny antoko TIM ato agnatin'ny distrika ny Manakara. Ny fanamby moa zany dia agnatin'ny redynamisation ny TIM amin'izao fotoana zao dia ny fagnapariahana ny antoko eny amin'ny fokotany tsirairay avy eny. Marina fa efa misy zay ny ivon'ny fokotany zay fa famoazana an'ireo mpitarika zay mbola matoritory sy efa nairana ihany koa ho an'ireo zay teo tagnatin'ny fikambanana kanefa nisy fotoana sy nateo anazy ireo zany ary indrindra fa fitaomana ireo rehetrarehetra zay mbola sy agnatin'ny antoko tiako Madagasikara magnatevitarana an'izany. Nasaina manokana tamin'izao isika izao ihany koa ireo mpikatroka RMDM sy ireo ben'ny tanàna vitsivitsy avy amina komina Ambanivolo eto Manakara. Amin'ny ankapobeny dia samy milaza ny fahafampony ireo rehetra nasaina teto. Voroteto ny fokon'olona, voroteto ny olona anatin'ny district sy ny fokotany eto Manakara anatin'ny fokotany 12 izay natsoina sy ny salasala izay tonga satria leon'ity fitondrana ity ankehitriny dia vory ary afapo voko nody mitondra nody akora raha zay satria sy nany ny zavatra nanasana ny zareo tato dia nakasitraka zay ny zavatra nikarakarain'ny TIM sy ny RMDM tato zareo dia hoe faly tena faly amin'ny zavatra nanasana ny zareo.
ny filoha lepitra nasionaly ny antokotiko i Madagasikara Dr Elize sy ireo délégation niaraka aminy no tonga nisy olo-tegna ny filoha nasionaly Andriamatoa Marc Ravalomanana teto atsangana ny fameloma maso ny toko afahana miatrika ny fiona-be-pirenena afahana miatrika ny fifidianana zay ho avy dia ny filohan'ny republika zany na ovina io zany ndra ovina zay zany ny antsoina hoe tena nandrisika ny mpikambana satria tena mianjady loatra ny fahasahiranana lalina eo amin'ny vahoaka manirana ny Madagasikara ary tafiditra ao anatin'izany ny distrikta ny Manakara. Falatsaka ankaterena tanteraka ny firenena ankehitriny mahalona ny tsy fahaiza mitantana sy ny fisehosehoana izay tsy makaiza saika mitondra faisana ny sehatra rehetra mila tonga saina ary mila sasy mijoro ny rehetra mahalona izao toe-javamisy izao ireo mpanao politika sy vahiny tao anatin'ny fandarana miara-manonja tamin'ity androany ity Ando Miaratina sy Andry Rakotomalala. Ny raharam-pirenena tsy mandeha amin'ny laoniny mbola hopitena ihany koa ny fampianarana eto Madagasikara. Falambaninan'ny malagasy manam-pahaizana sy tsy firarahanina tsotro izao no ataony'ity fitondrana ity ho ny solombavambahoaka Emilien Ramboasalamo. Manoloana ny fikasan'ny filoham-pirenena nafatra mpampianatra avy any ivelany, ampianatra ny tanora ao Fianarivesta. Mpampianatra maro no navita fianarana, mivoaka tamina université manana ny maha-izy azy, mitady asa amin'izao kanefa tohodina faniny. Ny atao toerana koa aza maro no tsy mahazo karama ka mampametra-panontaniana ho izy ny ahafahan'ny fanjakana anarama ireo mpampianatra vain'ireo. Dia atao inona fotsiny zany reo malagasy ireo zany tsy efa fanambanin'olona ve zany fanambonina gasy nareo gasy tsy alehantsy tokony rekrutena fa tsy maintsy mpampianatra avy any ivelany no alefa tia analanjorofo. Ny fampianarana eto atoerana mihitsy zany tsisy valeur fa tsy maintsy mpampianatra avy any ivelany no andeha mpianatra amin'ny université ao. Ka tokony eritreritra amin'ny malagasy amin'izany hoe mba ray tena rain'ny firenena marina ve le rangaty e sa inona sa dadakely fa tena zany no ataon'le filoham-pirenena amin'izao fotoana izao. Tokony eritreritra ny mpianatra fa izany no azo anareo raha mahavita amin'ny fianaranareo nareo zay manana eritreritra andeha hampianatra any amin'ny université fa dia tsy atakalo le ranga io mpampianatra avy any ivelany nareo ka tokony eritreritra ny amin'izany zavatra zany nareo hoe zany ve mahazana ary mampalelo amin'izy de zao mahay isika malagasy eto fa le ataon'le mpitondra mihitsy mahatonga ny ankizy mandeha mitsoka manao le fuite de cerveau. Tetsakilan'izay miantso ny rehetra ny olo-pirenena iray ny vahiny tao anatin'ny fandarana androany mba hijoro hikatsakatrany ny mahasoa ny firenena indrindra amin'izao fotoan-tsarotra lalovana izao. Ilaina ny fandravonana ny aiai rehetra makasika ny rafitra mandray anjara amin'ny fifidianana ary tsy tokony hirsoana mihitsy izany raha tsy mazava tsara ny zotra-pifidianana rehetra hialoavan'ny fikoana andom-pirenena raha nambarany. Tsy manomboka akory ny fifidianana dia efa manomana sady izy mampianatra ny olona zany araka ny teny toe teto faritra izay efa mieritreritra sady fa tsisy fifidianana de tena anara-dalàna eto tsy ao mihitsy zany le tanjona ametraka an'le fifidianana tena hoekeniny rehetra tsy misy fifidianana tokony andeha mihitsy eto amin'ity firenena ity raha tsy milamina tsara ny zotra-pifidianana rehetrarehetra tika zany ilaina le fikoana andom-pirenena zao fotoana zao miroso amin'izany na zany le fontsy zany ary satria raha ohatra ny fanovana gouvernemanta teo saritsariny fotsiny tetsy ihany nafindra tetsy nefa tsy na efa taloha ihany natao raha anao re fonty ndray koa ka mbola ireo be fokotany reo ihany no mbola ndraikitra an'izany na tsy misy fanaovana rafitra vaovao mihitsy anao an'izany le fontsy zany zay mariantsika fa ny fiarahamonim-pirenena no tena miandraikitra an'izany ary mahavita an'izany ao anatin'ny fotoana fohy rehefa misy ny ety manana amin'izany azo atao tsara zany ary tsy tara mihitsy zany rehefa tokony atao ka zany atao hoe na fifidianana lehibe am-pokotany ary arakarakarainy siny amin'izao fotoana izao dia mampiaihany be sy maro. Ankasitrako fena anao tompoko lahy sy tompoko vavy nanaraka hatramin'ny farany ny fotoanan'ny fampalalam-baovao tamin'ity androany ity ny fandarana Global News sy ny fandarana Ahona Marina avy hatrany no arahinao aorin'izao fampalalam-baovao izao aorin'izay kosa no anaranao ny horonan-tsary mitondra ny lohateny hoe VOA with Grande Pa ny sampana fampalalam-baovao dia misotranao nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany ary mametraka ny veloma mandrapitafa ho manaraka indray. Venoma tompoko.